Namana Andry Patrick sy Tsiry Rakotoarison moa no nitondra ireny sary ireny ho antsika. Tsiahivina ihany koa manodidina ny hazakazaka izay ihany fa niala an-dalana omaly i Olivier sy Haingo izay sady tompondakan'i Madagasikara tamin'iny taona lasa iny. Torak'izany ihany koa i Boma sy Bertin izay nandrombaka ny andro laharana voalohany nandritra ny andro voalohany tamin'ny zoma lasa teo. Resaka olana tao amin'ny fiara moa no antony nijanonan'izy ireo. Fiara 14 tamin'ireo 42 nandray ny fiaingàna kosa no tontosa aman-tsara tamin'ity andron'ny alahady ity. Araka ny nambaran'ireo mpanamory ireo ary dia somary mafimafy ihany ity rallye voalohany amin'ny dingana voalohany amin'ny fiadiana tompondakan'i Madagasikara tanterahana ny zoma, sabotsy ary androany alahady ity. Mitondra fanazavana sy milaza ny fahitany ny fizotran'izay indrindra ary ny sasantsasany amin'izy ireo. Manakavaly no somary nanahirana kely fa vatovato dia teknika nahafinaritra daholo aloha ny lalana, zay mianatra tomobile vaovao indray dia mandeha moramora tsy miadana eo. Nanana problème kely zay fa nisy durite ana frein tapaka zany dia tsisy frein zay nandritry ny spécial anankiroa farany. Spécial telo farany dia niezahana fotsiny aloha izay hahatongavana eto ahafahana manamboatra aloha dia ho hita indray rariva. Izy moa zany vao nanomboka ny rallye dia efa nanana problème kely zay resaka boite de vitesse fa tsy tonga ara-potoana moa ilay izy dia nitady solution ihany zay avy eo dia afaka nandray départ ihany zahay. Angamba aloha dia ny haka an'ity 2013 ity raha sitrapon'Andriamanitra e. Fa ilay izy moa le manao zavatra tsy mora, misy foana le tsy tonga ara-potoana le zavatra tokony tadiavina dia mba ezahana foana ho hilalao. Zay zany aloha manao ny rythme anay normal fotsiny, ny résultat moa zany mbola tsy fantatra officieusement fa na izany na tsy izany dia samy miezaka daholo ireo mpifaninana telo ireo, Olivier, Mathieu, izahay. Fa raha ny cumul ana temps aloha zany mety mitovitovy ihany zay fa mety hoe tsy aorianan'i Olivier zay fa hitantsika eo moa le izy. De le izy moa zany zay no teneniko hoe izay moa sady même club zay an, de samy poulain kelinay daholo reo fa mahafinaritra ny hoe fiarahana milalao an, mba mifamelimely kely eo de tsy de misy hoe olana be loatra. Tamin'ny voalohany zay ny première spéciale androany maraina ny tena ni-gérer be mihitsy aho matahotra ho vaky pneu de gérer be mihitsy zay. Zay ngamba mety hoe nahavoazan'i Olivier anay tamin'ny voalohany fa ny faharoa manaraka mety hoe voanay Olivier. Ka le izy moa rehefa cumulé moa le temps miankina amin-dry zareo commissaire sportif fa rehefa vita zany io miankina amin'ny officiel dia aleo ny officiel nanambara anazy mazava hoe iza no eo aloha na iza no eo afara. Fa dia misaotra foana en tout cas ho anareo mpanao gazety a, ho an'ny mpanohana ny club Asacm, ny Shell Helix sy Techno, Air Madagascar ary ny Seimad dia mankasitraka tompoko. Hafaliana voalohany aloha ny hoe nisokatra ny taom-pilalaovana, ela niandrasana azy tamin'ny herintaona farany, dia efa hatramin'ny omaly ny tany anaty spécial, dia izao no la mahafoha maraina indray aho manenjika spécial dia mankafy e! Tsy dia tena hoe misy fa enfin rehefa manao reco zay impressionnant be le lalana hoe ratsy fa rehefa anatina tomobile rallye kely izy tsy dia maninona. Aleo zay ka eo foana zay. Le spécial voalohany zany no tena sarotra indrindra satria tao vao nanomboka naka rythme nefa atao ny mafy indrindra ny Ny championnat amin'ity dia miankina amin'ity rallye voalohany ity zany, miankina amin'izay résultat eo. Raha positif moa ny résultat dia tohizantsika ny championnat. Nanomboka teo amin'ilay spécial an'i Manakavaly aloha dia efa tena sarotrarotra mihitsy. Moa izay koa somary nisy problème kely dia vao mainka nampitombo an'ilay fahasarotana izy. Eny e, zay aloha manao saison e, zay le tanjona hoe hanao saison mihitsy zay dia avy eo aloha zany alamindamina kely le izy. Eto zany dia efa maneho fisaorana indrindra indrindra ho an'ny PMU Madagascar nanohana anay amin'ity saison rallye 2013 ity. Mitazotazona kely eny aloha, mitazona rythme eny aloha hatramin'izao dia ho hita eo ny tohiny fa mbola mbola lava be ilay rallye dia manomboka mafimafy daholo koa ilay adversaire dia mitazona rythme tsara. Somary mafimafy daholo ilay izy, ny tena marina izany somary mafimafy kely daholo fa Sady malama be le lalana zany, misy vatovato dia mafimafy kely, fa hatramin'izao aloha milamina milamina, fa mila manomboka mitandrintandrina kely angamba ny mamely mora, mamely antonontonony. Ie, fanindroa ny fanintelony aho zany zao nanaraka ny rallye niaraka tamin'ny Guillot. Guillot moa zany ny pilote, manao copilote miaraka aminazy. Effectivement, les sensations tsy mitovy fa samy manana ny mahatsara anazy. De oui, expérience be, indrindra indrindra le hoe tsy maintsy olona roa miaraka mitondra tomobile. Amin'ny moto moa ianao irery ihany no mitadidy ny lalana, fa amin'ny tomobile ny différence le hoe mila complicité, de mila mifampilaza hoe zao ny eo aloha iny. Zany ny hitako hoe sarotra amin'ny avy any moto. Ny teny hoe amita aloha zay ny faniriana, fa zany hoe miankina amin'ny fotoana ihany, sady indraindray koa misy ihany tsinona course na moto tsy maintsy ataoko, raha sendra misy mifanindry izy, mety zay mety tsy ahafahako. Ahatonga fotsiny tanjona aloha, fa mbola mianatra be dia be ao anatin'le rallye. Tsy nandeha mafy mihitsy ny tomobile koa, be problème kely, raty ny tomobile nanomboka maty valy mafy indrindra manankavaly, sady lava ny ratsy, fa ny ankoatr'izay mba metimety daholo ihany. Tokony hety raha ohatra ka vita le ratage. Raha vita zany le raty io dia tokony handeha ihany, fa tsy fantatra izy zao aloha hatreto na ho vita na tsy ho vita, fa dia zay ny ezahana mafy zao. Zay aloha sahirana foana satria ny tomobile somary niraty foana efa hatramin'ny aloha, eo manomboka mimety zany izy zao, fa mety eo ny rehefa avy eo sy ny rapitso complète ka tsy maintsy manao saison manenjika championnat. Sarosarotra daholo aloha le lalana e, fa ny zavatra nisy fotsiny aloha mbola tsy nisy casse, fa le resaka menaka zany ny anay somary nisy fuite d'huile le izy, de io efa amboarina zao io, fa sinon zany aloha mbola zaka ihany aloha le izy hatramin'izao. Io fa spécial, fa zay koa zay vao tena nandray anjara indray, tena nandray anjara, de oui, tontolo le spécial tsara ihany aloha e, tsara ratsy, tsara ratsy mita saison, fa miankina amin'ny entomana sy ny fandehany ihany zay ny fanindrina de ny Airtel, ny Total indrindrandrindra, satria izy ny tena nanotosa azy. Misaotra ny Total, misaotra tompoko. Vacances, vacances any rallye. Tsara be le organisation raha ny hitako a, na ty akaikikaiky manodidina aty, na misy show, misy super spécial, angamba mahita daholo ny Antananarivo rehetrarehetra hoe tena mahafinaritra. Ie, mahafinaritra ny organisation, tena ataoko hoe tena tombana tsara, ary anisan'ny organisation zay tena tsara zany tato anatin'ity 2 na 3 taona zany nijereko hatrany. Tena koa manaraka foana, fa mino aho fa ny organisation ny épreuve manaraka dia tsara ohatr'izao ihany koa, ary zay ny faniriana. Ary tsy ny organisation rery ihany, fa na au niveau ny compétition rehetra hoe tena efa mahafinaritra, satria mientanentana daholo ny olona rehetra mijery, ary ny ataoko hoe ny pilote rehetra zay mifaninana tena efa hoe tena miady amina seconde, na ny mijery ary ohatran'ray dia tena mankafy mitaitena rehefa mijery an'le rallye, mankafy manaraka foana. Ho anahy moa zany tsy hoe sport kickboxing rery ihany no ataoko hoe tena ankafiziko, fa ny sport rehetra rehetra manaraka foana io, na foot io a, na rallye io a, na rugby io, na basket io a, rehefa sport dia manaraka foana.